Ny mety toetry ny andro eny an-dranomasina ny sabotsy efatra novambra 2023 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alahady dimy novambra 2023 amin'ny enina ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana, ilaina foana anefa ny malina ho antsika mpampiasa ranomasina. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona boba omby hatrany amin'ny tanjona angoty, anorana tandrifidrahona mahalana, Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Mety hahatratra 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora indraindray manakaiky an'i Cap d'Ambre. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,4 hatramin'ny 1,8 metatra. Tanjona-Angotsy hatrany Mahanoro, Anorana tandrifindrahona malefaka, mety hatevina indraindray. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra, hahery rehefa ao anaty orana ka ho 2,3 hatramin'ny 2,8 metatra ny haavon'ny onja, ary hisy alondrano avy atsimo. Manoratra ny Taolagnaro. Anorana tandrifin-drahona any avaratr'i Manakara, ho maina kosa ny any an-kafa. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na herin'ny ranomasina, haavon'ny onja roa hatramin'ny 2,8 metatra ary hisy alon-drano avy atsimo. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsinanana an-drivotra ka ho 19 kilometatra isan'ora. Mety hahatratra 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora rehefa manalavitra ny morontsiraka. Hahery ny ranomasina, haavon'ny onja manodidina ny telo metatra ary hisy alon-drano avy atsimo. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, hibahan-toerana kokoa ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana na atsimo ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Mety hahatratra 55 kilometatra isan'ora indraindray any amin'ny tendrony atsimo. An'Onjabe na herin'ny ranomasina, haavon'ny onja roa hatramin'ny telo metatra ary hisy alon-drano avy atsimo na atsimo atsinanana. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra amin'ny fiandohan'ny fe-potoana ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hihodina ho avy andrefana miandalana kosa rehefa takariva ka ho 19 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, hahery indraindray manakaiky ny tanjona Ankaboa, ny haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2,8 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Anorana tandrifin-drahona vitsy eo anelanelan'i Mahajanga sy Analalava. Ho maina kosa any an-kafa. Ho avy atsimo andrefana na andrefana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adim-panonja ny ranomasina, haavon'ny onja aotra faingo enina hatramin'ny iray faingo efatra metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona boba omby. Anorana tandrifin-drahona indrindra ny alina. Hiovaova amin'ny tsiokin'ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho toy ny adim-panonja ny ranomasina, haavon'ny onja aotra faingo roa hatramin'ny aotra faingo enina metatra.